feon'ny vahoaka no mivoaka na ireo niaran'ny voro tamin'ny FFKM na ireo manakiana azy ireo amin'izao fotoana izao. Hoy ny Monseigneur Odon Razanak'olona Androany. No marina nefa famonjanana amin'ny fampitenenana ny vahoaka fotsiny ihany ny andraikitry ny FFKM fa tsy manapa-kevitra akory. Nahatratra 20 hatramin'izao nisan'ireo efa nanatitra ny antotantaratasy filatsahakofidiana iny amin'ny CES. Ho an'ny andranomaraina dia nandalo teny sy andriamatora dia misaoraka to maro Dr. Jules Etienne Roland, voninahitsy Jean Eugène ary andriamatoa Clément Ravalson. Tsy anankery ny fehikevitry ny FFKM mikasika ny fividianana satria ny senita ihany no tompony fanapaha-kevitra farany. Hoy ireo kandida nirotsaka ho filoham-pirenena nivorona andinika ny fitsipi-pifehezana mandritra ny fampilezan-kevitra sy ny fifidianana omaly. Rampitso no hanomboka ny fifantenana voalohany ho an'ireo mpifaninana amin'ny fandaharana kopi-kole karakarain'ny TV Plus Madagasikara. Fifantenana itoy mandritra ny farany herinandro telo manaraka. Miarabantsika rehetra ny an-tokantrano manaraka ny fampalalam-baovao amin'ity alay ity. Asainay ianareo hanaraka izany hatramin'ny farany ary tsy hisaraka amin'ny TV Plus. Miaraba ny Abraham Razafianko. Miaraba ny Diamondra Andrianay fa dia miarabantsika ampijery rehetra ihany koa. Ny vaovao politika izay nisongadina tamin'ity andro androany ity no anomboantsika azy. Samy feon'ny vahoaka avokoa na ny fanapaha-kevitra izay voaka vonjimaika nandritra ny fivoriana Savaranandro no tanterahin'ny FFKM na ny fanakianana be dia be amin'izao fotoana izao hoy ny Monseigneur Odon Razanak'olona. Midika izany fa mila miteny ny vahoaka manoloana ny zava-misy kanefa tsy nisy ny sehatra nahafahany nanao izany. Nomarin'ny FFKM nefa fa tsy avy amin'izy ireo akory sy ireny fanapaha-kevitra miteraka ady hevitra be amin'izao fotoana izao ireny. Mijanona ho mpanelanelana sy mpanome sehatra hitenenana fotsiny ny andraikitry ny FFKM ho ny fanazavany ny filohany. Mamitiana Andriamolola sy Arifidrakoto Manala. Da fa misy taratasy fisaorana any nalefa any gazety ny tony moa dia mandeha any amin'ny faritany zay ny tony zavatra zay loha no ndrasantsika satria namo varavarana zahay dia tsy mahagaga raha hisy réaction kanefa amin'izao fotoana izao ny zavatra mazava aminay fampiavanana zay ihany tena loha hevitra ny vizinay ary nanampy ny olona hiteny zay ihany nataonay. Teniteny ary ny olona niteny tao anaty sala niteny taty ivelany dia io mitoho io ny fitenenana mbola tsy vita ary zay a tsy zavatra olasaina mihoatra an'izay a tompoko fa tsisy fanapaha-kevitra na kely zay iokazava zay fotsiny. Mikasika ny fionana eo amin'ny filohan'ny tetezameta sy ny papa françois kosa indray dia nambarany arseveka nantananarivo fa tsy mahafantatra ny votoatiny fionana ny tenany tsy mifanandrify amin'ny andraikitra sany hoy ny fanazavana io dia ny filoha ny tetezamita androma io. Sarotra ho any teny an'izay satria programa avy any fa tsy avy ety ka izy ny efa ela ny nangatana ka sao tsy fantatro mihitsy tsy tao anatiny hoe fietrehana nany niny tsy izahany mihitsy zavatra ka sarotra miteny zavatra tsy natao mitena tsy nandraisan'ny tena andraikitra zay izy. Fa amin'ny alatsinainy ho avy izao kosa no tanterana ny dinika isaparitry ny FFKM ny vakiroaka izay naroso ny voamera teny amin'ny dinika Savaranandro teny Ivato no entina hodiniana isamparitra isan'izany ny fanaovana tetezamita vaovao ny fanomezana fahefana feny ny prime ministra ny fisafidianana lampanondrenina vaovao afaka manampy na malala izay sosikevitra tsy mety amin'izy ireo ny mpidinika isamparitra hoy ny FFKM mpandray anjara miisa efatra no isolo tena mandritra ny fivoriam-be izay ho tanterahina eto Antananarivo ny roa ny telo ary ny volana me efatra ny volana me ho avy izao ahitana solotenany FFKM ny solotenany mpanao politika ny solotenany fiarahamonim-pirenena ary ihany koa ireo ray aman-dreny ara-drazana. Fa izany eo amin'izay vaovao politika izay ihany isika niarany vory ireo kandida izay ho fidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena omaly niara-nanapaka moa ny fitsipi-dalao amin'ny fifidianana indrindra fa amin'ny fampielezan-kevitra.
Samy ny haiky ireo kandida ireo fa tsy tokony hiemotra intsony ny fifidianana tsy anankiritsony ihany koa ny fehikevitry navoaka ny FFKM mikasika indrindra ny fifidianana satria ny senita ihany sy ny tompony fanapaha-kevitra farany hoy ireo kandida nirotsaka ho fidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Voaresaka ihany koa nandritra ny fivoriana ireo kandida fa azava sy hoentitra ny fitsipidalao eo amin'izy ireo mandritra ny fampielezan-kevitra sy ny fifidianana. Sibela Andriamazava sy Rivofirandrena ary zany. Tsy anaiky ny anemorana ny datim-pividianana intsony ireo kandida efa nametraka ny antontan-taratasiny teny amin'ny CES hatramin'ny omaly raha nitapaka nandritra ny fivoriana notanterahan'izy ireo omaly. Tsy lefitra ireo kandida ireo manoloana ny sihondresaka ny amin'ny fametrahana tetezamita vaovao sy ny mety ho fanemorana ny fividianana. Raha nambara ny loharanom-baovao iray dia naharitra ora maro ny fivorian'ireo kandida ireo omaly. Samy ny haiky ireo kandida ireo fa tsy tokony hiemotra intsony ny datim-pividianana. Ary na inona mety ho fehikevitra avoakan'ny FFKM dia tsy anankery izany satria ny senita no tompony ny fanapaha-kevitra farany amin'izany. Isany nandray anjara tamin'ny fivorianan'ny kandida Camille Vital, Roland Ratsiraka, Dadafara, saingy nandefa solotena kosa ny kandida ambiny. Voaresaka ihany koa mandritra ny fivorian'ireo kandida fa azava sy entitra ny fitsipidalao eo amin'ny samy kandida amin'ny fanatanterahana ny fividianana sy ny fampielezan-kevitra. Raha ny vaovao farany dia mbola anatanteraka fionana indray ireo kandida ireo aorian'ny fanomezan'ny CES ny fankatoavana ny antontan-taratasin'izy ireo ny telo mai ho avy izao. Amin'ny tapany faharoany izao fampalalam-baovao izao no anarantsika ny fandarana l'invité du zoma izay rana amin'ny Ontina Real nasainy ho vahiny ao anatin'izany ny rado rafalimana izay mpandrara tanora sady anisan'ny kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena ihany koa. Tsy hitondra fa tsy korontana ny fividianana ho tanterahana amin'ny 24 jolay izao raha nambaran'ny rajona Andrianjaka filohan'ny antoko politika otrikafo. Mitaky ny fanemorana ny fifidianana ity filohan'ny antoko-trikafo ity, tsy andro ny fanjanahantany intsony izao izy ka tsy tokony ho bakoiny ny fianakaviam-be iraisam-pirenenan'ny Malagasy. Ny fidirana mirafitra tetezamita tena izy ny takian'ny otrikafo ho hiatrany rajaona Andrianjaka. Mirindra Andriambilola sy Joel Ranjatoarelo. Tsy manaiky mihitsy ny communauté internationale fa tsy maintsy atao fangatsika zanatany. Fanga Fatima izy moa ilay ao amin'ny Samora fanga izy gouverneur an'i Madagasikara nahoana noho izy ny tsy maintsy milaza hoe tsy maintsy ataonareo amin'izao tsika malagasy no mandidy manapaka hoe zao no mety aminay. Tsy hitondra fa tsy korontana ny fifidianana atao amin'ny 24 jolay izao raha nambaran'ny rajaona Andrianjaka filohan'ny otrikafo. Tokony efa samy miomana amin'izany avokoa ireo kandida hifaninana ho filoham-pirenena hoy izy. Izay otrikafo ilaza hoe hitondra korotana, tsisy zavatra milamina eto. Voalohany aloha fanomanana io fividianana io efa nilaza ny senita madame Beatrice Atala milaza hoe mbola tsy milamina le izy, mbola betsaka ny olona, mbola tsy voasoratra ao amin'ny lisim-pividianana fa tsy eo amin'ny fanomanana ihany le fiarahamonina malagasy amin'izao fotoana izao mihitsy a dia mbola tsy matato fifidianana. Inona moa tiny lazainy amin'izany? Ireo mivasa teo aloha Ravalomanana, mivasa amin'izao fotoana izao Andry Rajoelina, tsapa fa raha ohatra ka tsy lany ny ankilany dia andany voakam-pifidianana eny an-daniny. Ngamba ireo kandida vitsivitsy mitambatra milaza hoe tsy maintsy atao tsy mijery fa tsy ny tenany fa tsy mijery ny firenena. Ny fidirana amin'ny rafitra tetezamita tena izy no isan'ny takian'ny otrikafo. Tokony raisina avokoa ireo tolikevitra nivoaka tamin'ny fampionana Savaranandro no karakarain'ny FFKM rano nambarany. Fa i Rajemison rakoto maharo avy amin'ny antoko mamafisoa kosa no kandida faharoapolo nanatitra ny antontan-taratasy filatsako fidiny amin'ny fifidianana filoham-pirenena androany.
tsy ho nanatitra ny antota taratasy filatsakovidiny raha jemisona kotomaro raha fantany fa tsy hisy ny fividianana amin'ny efatra amby roapolo jolay ho avy zao raha ny nambarany efa ela loatra no nijaliany vahoaka malagasy ka tokony faranana amin'izay ny krizy ho hatrany ny filoha nasionaly ny antoko politika mamafy soa nanamafy ny fahavonoana ny atrika fividianany sy raha jemison raha kotomaro androany mirindra andremilola sy joel ranjato arivelo Tsy maintsy miroso amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny vahoaka malagasy ny efatra amby roapolo jolay ho avy izao raha ny nambarany raha jemison raha kotomaharo kandida natolotry ny antoko mamafy soa fantatsika aloha mbola tsy tonga any amin'ny resaka fanemoana fifidianana ny tenin'ny FFKM fa hoe fampihavanana nefa mbola anontaniana ny hevitry ny be sy ny maro fa raha hoe resaka fifidianana fanemorona an'iny tsy tonga teto androany laharam-pahamehana zany dia le ampahendri ny tsy ampahantrany malagasy any satria tena lalina loatra le fahantrany malagasy a ka di ahoana ny alana zay fitanareo moa zany anyny vinam-piarahamoninay le izy a fa zay no anisany aloha fa mivoalohany indrindra dia ny verenantsika amin'ny firenena tandalàna sy tsaratantana Ny fanalana ny malagasy ao anatin'ny lavaky ny fahantrana no isan'ny laharam-pamehana ho an'ny raha jemison raha kotomaro raha toka lany ho filoham-pirenena izy nambarany fa efa sahirana sinoana ny malagasy ka tokony hivoaka aingana amin'ny krizy tena tokony izy moa zany dia hoe ny tena le fotoana fampelezan-kevitra nefa ny namafisin'ny mpitondra eto fa raha resaka milohan'ny fampelezan-kevitra na ny pré-campagne dia tsisy lalàna amin'ny fianjanika dia afaka manao daholo zany ny rehetra nanomboka azy zany tamin'ny fotoana izay mamety azy ary mbola anio an'izay koa I raha jemison raha kotomaharo avy amin'ny antoko mamafy soa no kandida faharoapolo nanatitra ny antota taratasy filatsahakofidiny androany maraina mpanao politika matianina ny tokony hovidian'ny vahoaka malagasy fa tsy ny mpandraharaha hoy voninahitsy Jean Eugène raha nanatitra ny antota taratasy filatsahakofidiny teny amin'ny CES ny maraina teo olona akisendrasendra trany no nitondra ny firenena teo aloha ho ivoninahitsy Jean Eugène namafisi ny ihany koa fa ampy ampandrosoana ny madagasikara ny arena ananany saingy tsy nisy ny finiavana politika natanterahina izany ny fanamboaran-dalana ny fanatsarana ny tontolon'ny fahasalamana ary ny fanomezana tombony ho andreo tanora hahafahan'izy ireo manatotosa ny tetikasany no laharam-pahamehany ivoninahitsy Jean Eugène mirindrembolola sy joel ranjato arivelo trany no mitatitra ny vaovao mpanao politika matahotra an'andriamanitra no tokony hofidian'ny vahoaka malagasy ho filoham-pirenena raha nambarany voninahitsy Jean Eugène taorian'ny fanaterany antota taratasy ho filatsahakofidiana ny maraina teo tetsy amin'ny fitsarana misahana ny fifidianana e hoe iza ny hiakatra any a ny tendrombohitrin'i Jehovah ary iza no hitoetra any amin'ny ny tendrombohitr'i Jehovah any amin'ny folenany fitoeran'ny masina zany hoe midika zany fa ty firenenantsika ty dia mitady olona matahotra an'andriamanitra mba hotere-panahy ny vahoaka malagasy mba hifidy olona mivavaka fidy olona matahotra an'andriamanitra hifidy olona tena mpanao politika ny teny soratra masina teo no lasa tononkiran'ny fiangonana advantista mitandrina ny andro fahafito sabata masin'i Jehovah ho hiatrany voninahitsy Jean Eugène ny fanamboaran-dalana no isan'ny laharam-pahamehana raha ny nambarany vahindohan'ny raharaha tsy maintsy ataonay dia ny lalana io lalana io no priorité de priorité fazahoan'ny olona any ambany vohitra any toby mpahasalamana fampianarana dia miankina amin'ny lalana zany mandeha ho azy tourisme fa azo atao dia azo atao manokana fond zay atao anatin'ny budget ny fanjakana isantaona mba zay tanora mba manana finiavana antianana orinasa dia afaka mitroso amin'ny volay ny firenena no mandroso dia ny vahoaka ao amin'ny sambatra ho hiatrany voninahitsy Jean Eugène tokony ho mpanao politika efa matianina no lany filoham-pirenena manaraka eo ho hiatrany ity filohany leza saity ary mitako koa ty firenena ity olona tena mpanao politika matianina satria
matetika dia lazain'ny olona hoe tsy mila mpanao politika. Inona moa ny asan'ny mpanao politika? Tsy nitondra ny firenena. Zay ny asany. Fa tsy l'opérateur économique zany. Samy mandray ajara ny fampandrosoana amin'ny firenena. Nefa samy manana ny asany zany. Tsy manana volonté politika ny olona tsy mpanao politika. Fa ny mpanao politika ny manana volonté politika ampandroso ny firenena satria zany ny asany. Ka za koa moa tsy milatsaka, tsy hilatsaka amin'ny RPG de vaovao fa hilatsaka amin'ny le zasa. Ny antsony FFKM ihany koa ity solombavam-bahoaka teo aloha ity mba tsy ho alaim-panahy amin'ny ataon'ireo izay mikasa hanangana teteza mita vaovao satria tsy fotoana nyizanontsony izao ho izy. Tsy nanometsiny anao satria anisan'ny vahoaka koa ny mitaraina fa hoe ataovin'ny fivoriana anaovana ny fampiavanana. Dia nankeny aho ary nahita ny zava-misy zany. Dia tsy fampiavanana ny nisy teny fa resaka propos provoquant. Et vous n'avez si jeune à nous candidat faro en propos pour n'attendre rien tout à taratas filatsakov din androani. Marinette nous fait noter l'embropol ni sanirouza ifan anatrani an tout ataratas ni siam ni tififdian an otateran et om ni firene na iti sitsensa chani fanatirana ni an tout ataratas et enem ni CES androan marine hasachi candidat ifat nous anatrani an tout ataratas filatsa ni zero foutin ou flou pirene na diendematou Rajemson Rakotomar avait amni mamafsou docteur Jules Etienne Roland avait amni an toutou mafi. Naratsika teo vonaitsy Jean-Eugène avy amin'ny Lesas ary farany teo moa de Clément Ravalson avy amin'ny antoko politika am io tatsika amin'ny sary io mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 30 ny isan'ireo manatitra ny antota taratasy filatsakovidiana raha ny fantatra atreto mbola maro mantsy ireo kandida tsy nanatitra ny antota taratasy ny anefa ny laza ampabe maso fa hifaninana amin'ny fividianana filoham-pirenena toa ny Edgar Razafindrava natolotry ny antoko TGV. Andefa solotena naramaso ny fividianana isaky ny brao pifidianana ny wild na ny fikambanan'ny tanora sy ny vehivavy miasa ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Anamora kokoa ny asa ataon'ny komity mpanaramaso ny fifidianana isaky ny brao pifidianana no ataondreo iraky ny wild ireo raha ny fanazavana nomeny androany efa voazara isaky ny faritra 20 ireo mpanaramaso ireo mba ametraka ny fangararana amin'ny fikirakirana ny valim-pifidianana nanambara ihany koa ny avy amin'ny wild fa tombony lehibe ny sin'ny kandida vehivavy sy ny tanora mba anohanana ny fandraisan'izy ireo andraikitra eo amin'ny sehatry ny demokrasia. Sibelarandriamazava sy Rivorandrenirataona. Nanomboka tamin'ny volana febroary no efa nampanaovina fanofanana manokana ireo solotenan'ny wild na fikambanany tanora sy ny vehivavy miasa ho amin'ny demokrasia eto Madagasikara mba hiatrehana ny fividianana amin'ny volana jolay ho avy izao. Fanaporofona ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena ity fanaramaso ity raha nambarany wild. Anamora kokoa ny asan'ireo komity mpanaramaso ny fividianana isaky ny brao ireo iraky ny wild ireo mba hametrahana ny mangarahara indrindra fa amin'ny fikirakirana ny valim-pividianana. Ny zaka tao izany hoe amin'ny faritra 20 eto Madagasikara isy représentant an'ireo fiaramiasa io hijery any amin'ny bureau de vote. Ny wild koa izany efa manofana amin'ireo faritra 20 misy anazy amin'izao fotoana izao tanora afaka mijery izay fandehan'ny fifidianana izay. Izay moa izany dia efa iarahana amin'ny senita. Izay eo ampanaovana ny fangatahana izany izay mba azahoana lalana amin'ny senita hanaovana izay asa izay. Nanambara ihany koa ny teo anivon'ny wild fa tombony lehibe ny fisian'ireo vehivavy sy ny tanora mirotsaka ho kandida ho filoham-pirenena mba anehoana ny fandraisan'izy ireo andraikitra eo amin'ny sehatry ny demokrasia. Isy ny 20 hatramin'ny 28 aprily ny hetsika manokana anamariana ny fandraisana andraikitry ny tanora eo amin'ny fiainam-pirenena. Tsy tafiditra ao anatin'ny taratasy iray ireo kandida raha toa ka ny isan'ireo efa nanatitra ny antota taratasy filatsakovidiana hatramin'ny androany no jerena raha ny santionana vatotokana efa navoaka ny senita dia ny 7 ihany ny isan'ireo kandida tafiditra ao anatin'ny takelaka iray. Nisy ny sosokevitra efa navoaka ny senita mikasika ny analavana ny taratasy iray arakaraka ny hamaroany ny kandida.
ampanan sarotra ho an'ny mpifidy anefa ny fikirakirana ilay vatotokana ratoa ka lava loatra sady tsy ho tafiditra ao anatin'ny vata fandatsam-bato. Eo ampandiniana izay vahaolana tokony andrafetana ny vatotokana amin'izao ny avy amin'ny senita sy ny firenena mikambana. Isan'ny sosokevitra ny vohitra tamin'ny fionan'izy ireo ny fampiasana ny vatom-pividianana ahitana takila maro na ihany koa fampiasana boky kely sy na karne ka ilay takila misy ny kandidat fidin'ny mpifidy no rovitina ary arotsaka ao anaty vata fandatsa ambato. Ajantsika teo ny lafiny politika avy amin'ny tombo hatrany isan'ireo zandary voasazy vokatry ny kolokoly raha ny tatitra nandritra ny fivirin'ny nitaterahan'ireo tompony andraikitra ambony eo anivo ny zandary maria pirenena ny voro sy teto Antananarivo renivohitra nandritra ny roa andro. Tafiditra ao anatin'ny paikady fanadiovana ny eo anivon'ny zandarimaria pirenena ny ady amin'ny kolokoly. Nisy ny fametrahana ny ady amin'ny kolokoly na ao anatin'ny zandarimaria na amin'ny sehatra rehetra hiasany ho laharam-pahamehana noho ny fahamaroan'ny fitarainana izay voaray. Mbola maro anefa ny ezaka tsy maintsy atao amin'ny ady amin'ny kolokoly hoy ny sekretera-panjakana miadidiny zandarimaria pirenena. Mamitina Andriamilola sy Arifidy Rakotomanala no mitatra ny vaovao. Anisan'ny tranga farana nasaziana zandarimaria hatramin'ny fiandohana ity taona ity, nitrangana kolokolo tao amin'ny sekoly ny zandarimaria pirenena tao Moramanga. Zandary kilasy faharoa izay miampy zandary misa 13 hafa saika aka ny grady kilasy faharoa mantsy no indray voasazy vokatry ny kolokolo nataon'izy ireo mba hahafahana manaraka fiofanana tao amin'ity sekoly ity. Efa tafiditra ao anatin'ny fanadiovana anatin'ny zandarimaria ny ady amin'ny kolokolo raha nambarany sekretera-panjakana miadidiny zandarimaria pirenena. Ny zavatra tsikaritra kosa dia fa misy zavatra mihetsika tanteraka amin'ny fironana makany amin'ireo fanatanterana an'ireo zavatra ireo satria marina fa telo izy ireo fa ny fanatanterana an'ireo dia zavatra tsy moramora ady amin'ny kolokolo zany tsy moramora zany efa misy institution zay zany eto Madagasikara eto mbola hitantsika ny résultany. Ny professionnalisme zany tsy anatin'ny telo volana ny avitanany zany fa nefa kosa tsy maintsy atomboka hitadiavana n'le fototra mba hahafahana miroso amin'ny tsaratsara kokoa. Fa ny azoko ambaranareo dia ny ankamaroan'ny tompony andraikitra zany dia mahazo tanteraka n'le hevitra tiana hovoizina ary mirona manome ny favitriana handeha amin'izay fanarerana napetraka zay. No mareny komandy ny zandarimaria pirenena kosa nefa fa mbola misy ireo ezaka tsy maintsy atao ho fanamafisana ny mamatianina ny zandarimaria pirenena. Efa misy ny toromarika nomeny ireo tompony andraikitra miandidy ny zandarimaria pirenena manerana ny nosy raha ny fanazavany. Rehefa mifampiresaka tao zay a dia samy miteny hoe zao no nataonay a anatanterahana n'io le ezaka natao io raisiko ohatra fotsiny hoe misy zao niteny hoe nenay a rehefa andeha hiasa ny zandary a dia marinina hoe firy ny vola any am-paosiny a dia soratana amin'ny taratasy bulletin de service ny fiteninay azy de rehefa manao fisafoana zany rehefa dia amarinina hoe nanahoana firy indray ny volana paosin'le olona amin'ny 200 amin'ny 5000 ka raha mitombo le izy a tsy ohatrany tsy de mety tsara zany ohatra jany zao ohatra raisin'ny hafa de mety hitan'ny hafa de mety raisin'ny hafa indray koa rehefa avy eo na misy le hoe manao tenue civil any anaty camion na any anaty taxi brosy a de miezaka arak'izay. Misy koa zao ohatra mbola tenenina atao hoe amin'ny hafa zany a lasa maro be na ofisia aza voasazy noho ny fandikana fitsipipezina na tsy fahaiza manao a na resaka ady amin'ny kolokoly. Ho fanaovana tomba nezaka ho an'ny telo volana voalohany tamin'nyity taona ity dia notanterana teny amin'ny tobra tsy mandravana andritra ny roa andro ny fivoriana ny arahandro eo tompony andraikitra ambony eo anivon'ny zandarimaria manerana ny Madagasikara. Ivadika lafim-baovao hafa kosa isika tsy maintsy ho foana manomboka amin'ny volana aogositra ho avy izao ny antso maimaim-poana amin'ny alalan'ny floto andreo orinasa izay tsy miankina rehetra raha ny tapaka ny mpandraharaha telo eo amin'ny sehatry ny fifandraisan-davitra. Ny anadiny folo nanomboka tamin'ity volana ity ny antso maimaim-poana amin'ireo zotra telo misy iena hatrany io antso io hatramin'ny volana aogositra fotoana anafoanana tanteraka ny antso maimaim-poana. Mbola tsy manaiky ny fanapa-kevitry ny Omerta nefa ny vondro ny mpandraharaha ary nametraka fitarainana teny anivo ny filakevi-panjakana izy ireo. Zorabarjaona Joel Ranjato Alvelo. Tsy maintsy hiatra ny fanapa-kevitry ny Omerta satria tsy nisy ny fepetra noraisa ny fanjakana manoloana ny fampidinan'ireo mpandraharaha telo amin'ny sehatry ny fifandraisana mikasika ny faharetany ny antso maimaim-poana ho an'ny orinasa tsimiankiny. Nanonka tamin'nyity volana aprily ity dia efa niena ho adin'ny folo sisa ny antso maimaim-poana azo atao ho an'ny orinasa tsimiankiny.
Yena adiny enina izany amin'ny volana May ary adiny telo amin'ny volana Jona raha toa ka adiny iray fotsiny sisa amin'ny volana Jolay. Foana tanteraka ny antso maimaimpoana amin'ny alalan'ny flotte amin'ny volana Aogositra. Manoloana izany dia mbola nanamafy ny vondrom-pandraharaha fa tsy mitombona ny fandraisana ny fanapaha-kevitra iny amin'ny alalan'ny fandefasana taratasy tsotra. Raha ny tokony ho izy mantsy dia amin'ny alalan'ny didim-panjakana no tokony anafoanana izany raha ny loharanom-baovao. Tsy tokony isy ihany koa ny fandraisana fanapaha-kevitra mitovy ho an'ny mpandraharaha-pifaninana ho hiatrany ny loharanom-baovao. Efa nametraka fitoriana teny anivon'ny filankevim-panjakana ireo vondrom-pandraharaha amin'ny fanafoanana io fanapaha-kevitra io saingy tsy mbola nisy ny fanapaha-kevitra nivoakatra amin'izao. Hiatra any amin'ny sampandraharaha-panjakana ihany koa ity fanapaha-kevitra ity araka ny loharanom-baovao voaray. Fa maro amin'ireo orinasa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao tsy mandray afa-tsy ireo mpianatra manana diplaoma manoloana ny fahavitsian'ny tolotr'asa ho ireo sekoly ambony. Saika ireo mpianatra nahavita fianarana ary manana diplaoma aorian'ny dimy taona ny anarana indray mantsy amin'izao ny tena be mpitady. Mora kokoa ho an'ireo mpianatra manana ireo diplaoma ireo noho izany no miditra amin'ny sehatry ny asa aorian'ny fianarana izay rahatovan'izy ireo. Mamitina Andriambola sy Arifidy Rakotomalala. Saika ireo orinasa goavana sy tantanany vahiny sisa amin'izao no tena mitady mpiasa betsaka eto Madagasikara. Anisan'ny fepetra takiana ireo orinasa ireo anefa ny fananan'ireo mpianatra diplaoma ambony izay tsy latsaky ny dimy taona ny anarana. Ahafahana mamaly io tinadiny asa io noho izany dia maro amin'ireo sekoly ambony no mampirisika ireo mpianatra ao aminy aky ireo diplaoma ambony toy ny master. Tsy mitaky fahaiza manao mantsy ireo orinasa manome tolotra raha toa ka manana ny diplaoma takian'izy ireo avetrany ireo mpangataka azy. No marini mpitantana ny sekoly ambony UCM fa manome tombony ho an'ireo mpianatra ny fanohizana ny fianarana hatrany amin'ny dimy taona. Anisan'izany eo anivony UCM izay vao namoaka mpianatra manana io diplaoma io. Mora ho an'ireo mpianatra miditra amin'ny sehatry ny asa aorian'ny fianarana ho ny fanazavana noho izy ireo mahafehy ny fepetra takian'ny tsena ny asa. Ankoatr'izay dia sampam-pianarana mbola vitsim-panaraka no narahan'ireo mpianatra ireo, anisan'izany ny mikasika ny mponina sy ny fampandrosoana, ny mikasika ny toe-karenana ihany koa ny fitantanana orinasa. Aorian'ny fianarana dia afaka misehatra avetrany amin'ny tsenany asa ireo mpianatra ireo arakaraka ny sampam-pianarana narahiny. Misa 7/70 ireo mpianatry ny UCM vao navita fianarana ka nivoaka tamin'ny fomba ofisialy androany. Fa rampitso kosa no anomboka ny fifantenana voalohany amin'ny ilay telerealite izay karakarain'ny TV Plus Madagasikara dia tsy namoa izany fa ny kopikole. Ho an'ny fandaminana dia tokony ho tonga ety ivanja amin'ny fitora maraina ireo mpifaninana ahafahana manaja ny fanombohan'ny fifantenana amin'ny 8 maraina. Tokony ho tonga aloha ihany koa izay tia anatrika ny fifantenana mba ampilamina ny fakanany sary sy tsy anelingelenana ireo mpifaninana. Manomboka raha mpitso ary mbola itoy mandritra ny faran'ny herinandro telo manaraka ny fifantenana amin'ny fandarana kopikole eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Ho an'ny rapitso dia ny laharana voalohany hatramin'ny 70 no miatrika ny fifantenana. Ny maraina manomboka amin'ny 8 hatramin'ny 20:00 tolakandro no andalo ny mpitsara, ny laharana voalohany hatramin'ny 20. Manomboka amin'ny 1 tolakandro hatramin'ny 5:00 kosa, ny fifantenana ho an'ny laharana 20 hatramin'ny laharana 70. Tokony tonga maraina araka izany ireo mpifaninana noho ny fiomanana tsy maintsy arahana mialoha ny fiatrehana ny mpitsara. Rapitso aloha zany dia marihana fa tokony ho tonga aloha ireo mpifaninana satria misy chapitô izay any ambadika. Ambadika ny saina zany misy chapitô. Chapitô hidiran'ny mpifaninana voalohany hisoloany akanjo. Izany hoe tsisy makasary izy eo fa mila misolo akanjo meloa. Dia avy eo misy chapitô anankiray izay alaina sary izy manao maquillage. Efa ny marihana tamin'ny réunion d'information ihany fa ny ankizy anankiray faninana iray dia afaka mitondra olona miaraka aminy anao makiazina de avy any amin'ny chapitô moa izany izy dia miditra loge dia miakatra scène. Le mpanao makiazy kosa mitazona ny entana dia efa misy chapitô iray hafa ho an'ny mpanao makiazy. Raha mivalo zany le mpifaninana miditra ny tokony hanao ny anjarany dia adiny iray aloha izy zany dia efa tokony ho tonga eo ambavahady. Toy izany ihany koa ireo mpijery anatrika ny fakanany sary ety amin'ny TV Plus Madagasikara tokony samy anaraka ny fandaminana ihany koa ny rehetra ampizotra araka ny tokony ho izy ny fifantenana. Ity kastinity moa izany dia marihana fa azon'ny rehetra jerena, izany hoe mety ho fianakavian'ilay mpifaninana, mety ihany koa olona te hijery fotsiny dia mahazo tonga izy fa ny seza nefa dia voafetra ihany amin'izay hoe olona mpijery izay. Dia noho izany dia entanina ireo mpijery mba ho avy meloa
izany hoe valo no manomboka ny fifaninanana dia tonga adiny ray adiny roa alohan'izay a dia efa misy vavahady eo a natokana ho an'ny mpijery fotsiny dia idiran'ny mpijery rehefa manomboka ilay fifaninanana dia mihidy io vavahady io mihidy zany ny trano ka manomboka amin'izay ny fifaninanana ity mba hifantoka tsara ny ankizy ary tapitra mihitsy ilay fifaninanana zay vao misokatra io trano zany hoe ialana amin'ilay hoe vita ny anjaran'ny fianakavianay a dia hialy zay a dia laza tokony hipetraka ihany koa zany ilay fifanajana fanajana mpifaninana sy fifanajana eo amin'izany mpijery mitovy amin'izay fepetra ho an'ny rapitso izay ihany koa ny fepetra tokony ho arahan'ny mpifaninana sy ny mpijery ho an'ny andro ny alahady sy ny fifantenana manaraka rehetra ho an'ny alahady dia nilarana raika ambenimpolo amin'nyzato hatramin'ny roapolo sy telonjato no hiatrika ny fifantenana manomboka amin'ny valo ora maraina hatramin'ny roa ambin'ny folo ora tolakandro ny laharana raika ambenimpolo amin'nyzato hatramin'ny efapolo sy roanjato ny ariva amin'ny iray ora hatramin'ny dimy ora indray ny laharana raika amby efapolo sy roanjato hatramin'ny roapolo sy telonjato copicolé télé plus reality show Niala tsy ho mpanohana manokana ny foararaisam-pirenan'ny JICA Group ny tale general ny orinasa fanapaha-kevitra ny raisina anajana ny tanjona izay napetraky ny orinasa dia ny manakaiky kokoa ny mpanjifa mandritra ny grande patrie de madagascar ho tanterana ny roa amby roapolo hatramin'ny fa enina amby roapolo ny volana mey ho avy izao indray noho izany no anaparitahany JICA Group ireo teknôlôjia vaovao izay saika hanaseho tamin'ny fim raha ny fanazavana nomeny izy ireo androany tafiditra ao anatin'izany fizarana ireo solosaina ho an'ny mpianatra izay efa nahazo ny kahie des charges arahantsika evatra ny ariny andinidiny vaovao JICA Expo no anarana namitondrainy ny JICA Group ny fampiratiana sy varotra ataon'izy ireo ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina mandritra ny hetsika Grande Braterie de Madagascar ny roa amby roapolo hatramin'ny enina amby roapolo mey ho avy izao fotoana aminaparitana ny teknôlôjia vaovao nefa mora vidy vokatra voalohany hivoaka amin'ny JICA Expo ny imprimante photo vokatra faharoa manaraka ihany koa ny tablety izay amidy mora tsy ireo ihany anefa fa mandritra ny JICA Expo amin'ny Grande Patrie de Madagascar ihany koa no hitsinjarana amin'ny mpianatra ireo solosaina izay efa nanaovana fisoratana anarana tsy mitovy amin'ny amidy any an-tsena rehetra eto Madagasikara ireo solosaina izay natokana ho an'ny mpianatra ireo tombo manokana ao anatiny mantsy ho an'ireo tsy mbola ny soratra anarana ny antoka roa taona be izao izay omeny ny JICA Group eo ihany koa ny fahafahana mandotsy kelikely ny sarany izay tsy nakana tombony fa isan'ny miavaka ihany koa ny kalitaon'ireo solosaina ho an'ny mpianatra ireo noho izy natao commande manokana mihitsy hifanaraka amin'ny filan'ny mpianatra sy manakaiky ihany koa ireo teknôlôjia vaovao izay miparitaka manerantany amin'izao ny dimy ambin'ny folo volana mey ho avy izao noho izany ny fotoana farany ho fisoratana anarana ho an'ireo mbola tsy nahazo ny cahier des charges ankoatra ireo solosaina izay natao ho an'ny mpianatra izay ho aparitaka mandritra ny JICA Expo ao anatin'ny Grande Braderie de Madagascar ireo nefa dia tsy ho diso anjara ihany koa ireo mpiasa na ireo efa tsy mianatra intsony misy mantsy ny hivokatra izay hivoaka amin'ny JICA Expo ao anatin'izany ny netbook dipos amidy amin'ny vidiny mora dia mora ary mbola manaja ny kalitao tsara ihany koa hoy ny JICA Group efatretsy ariary ny iray amin'ny solosaina fa teknôlôjia vaovao tolotry ny JICA Group ihany koa amin'ity volana mey ity ny fanaparitana ny bracelet vaovao isolo ny power balance fa hivoaka amin'ny JICA Expo ny roa amby roapolo hatramin'ny enina amby roapolo mey ny ES na ny équilibre système resainy gazety boky innovation santé anivelany ihany ny ES ary efa malaza maneran-tany ihany koa mitovy amin'ny power balance ihany ny ES saingy manana tanjaka hatrany amin'ny enina avoeny ihany kosa izy mihoatra ny power balance ary amidy telo alina ariary amin'ny fotoanan'ny JICA Expo io dimy arivo sy roa alina ariary kosa ho an'ireo an'olo izany amin'ny bracelet power balance teo aloha nanambara ihany koa androany ny tale jeneraly ny orinasa JICA Group fa hisintaka tsy ho mpanohana manokana ny foararaisam-pirenena fanapaha-kevitra ny raisina anajana ny tanjona izay napetraky ny orinasa dia ny ho akaiky ny mpanjifa kokoa ny JICA Expo amin'ny Grande Patrie de Madagascar noho izany no toerana akaiky kokoa ho an'ny rehetra arivo ariary monja ihany koa mantsy ny vidimpidirana amin'ny JICA Expo anatin'ny Grande Patrie de Madagascar raha toka dimy arivo amin'ny foara iraisam-pirenena hoy ireo avy amin'ny JICA Group
Misokatra amin'ny marika Nokia indray manomboka androany sy ny toeram-pivarotana Elite. Karazana finday marika Nokia misa 20 no hita ao amin'ny Elite GSM. Misy ihany koa ny antoka 20 volana ho an'ireo finday Nokia vidina ao amin'ny Elite hoy ny tompony andraikitra. Tsy tokony hividy ny osoka intsony ihany koa ny mpanjifa, indrindra manoloana ny finday mitondra ny marika amidy eny an-tsena amin'izao fotoana izao. Zorabarjona sy Joel Ranjato Arvelo. Manomboka izao dia miara-miasa amin'ny orinasa Nokia amin'ny fivarotana finday ihany koa i Elite GSM. Androany no nanomboka mivarotra ireo finday Nokia ny toeram-pivarotana Elite eny Befiloha, Analakely Supreme Center ary Citic Beoririka. Finday original sy avolenta avokoa. Manomboka izao zany a dia revendeur agréé-n'ny Nokia ny orinasa Elite GSM ary manome andreo karazana finday Nokia izay anisan'ny raitra dia raitra ihany koa. Maro de maro izy ireo a ary efa nanomboka androany ny varotra ho an'ny publika nataon'ny orinasa Elite. Misy karazany 20 izy ireo. Ny tena mampiavaka azy zany dia izy a tena original tanteraka mihitsy ary ihany koa misy garantie 20 volana be izao. Ny vidiny raha teo a dia mora de mora ary afaka mifaninana amin'ireo marika izay malaza mitovy aminy. Ka eto moa zany dia atraterina ihany ho antsika mpanjifa mba fiaraha-miasa ny tanora malagasy ny mpandraharaha malagasy a dia oka isika hividy ny entana original satria efa somary maro de maro ihany a ireo entana kopia mparitaka eraky ny tsena rehetrarehetra eny. Ka dia mampirisika anareo mpanjifa ny orinasa Elita mba hividy ny marika Nokia original satria eto amina ihany no afaka manome garantie 20 volana amin'io marika io. Manentana ny mpanjifa tsy hividy osoka ihany koa ny tompony raikitry ny Elite GSM manoloana indrindra ny fiparitahana ireo finday osoka manerana ny tsena. Ny radra falimanana no vahiny tina real sy anatin'ny fandarana l'invité zoma izao hintanina ihany koa isika mpandrainjara anatin'ny fandarana télé réalité Kopy Koly mba ho tonga maraina ety amin'ny TV Plus Madagasikara izay mianada mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko. We'll be right back.